Fifaliana ho antsika indray no tafaraka ao anatin'izao fampitondrana-bavaka izao. Koa raisintsika ho tombotsoa zany a, asaiko ampitiavana ary ianao a mba hiombona am'vavaka zay tanterahina. Raha ilay tsara indrindra zay any an-danitro misaotra anao zahay satria tombotsoa ny fahafahanay mbola manatanteraka izao vavaka izao, mitrotro am-bavaka, mitondra eo anatrehanao ny atom-bavaka ireo namanay. Mangataka izahay famelan-keloka tanteraka ahafahanay mahazo antoka fa miaino izao vavaka zay iombonana izao ianao. Ny namanay Esther Stéphanie, manana fikasana tsara izy tompo zay azonay antoka fa avy aminao zany. Koa sitraka indrindra ny iombona aminy amin'izao vavaka izao satria mino sy manan-tena izahay fa hamaly ny etaetany zany mpanomponao zany ianao, araky ny haben'ny famindrapo sy ny fahasoavana zay hitondranao anay tsiraray avy. Tompo malalo, ny fanirinay dia ho ara-potoana ny valim-bavaka zay atobotrao, ary ny azonay antoka ihany koa tompo dia ahita fahasoavana mandrakariva, ahatsapa ny fanatrehanao zany mpanomponao zany. Tonona ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.